aminareo mandrakarivany ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanany Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny toe-panahy miandry an' Jehova, ny toe-panahy izay miandry an' Jehova. Salamo 520 ny 1:2 hatramin'ny 7 dia manasongadina amintsika ny toe-panahy izay miandry an' Jehova. Eto amin'ity Salamo 520 ity dia hitantaratra eto ny mpanao salamo ao anatin'ny fangovitana, ao anatin'ny fanantenana, ao anatin'izay fitediavana an'Andriamanitra hamonjy azy amin'ny fahoriana, mitalao an'Andriamanitra ho tokony sy hiaro azy eo anatrehan'ny fahavalony. Tena miorina amin'io Andriamanitra io ny fanantenan'ny mpanao salamo, fa Andriamanitra azo itokisana izy, Andriamanitra vonina hamonjy azy izy, ka dia indro miandry an'Andriamanitra ny fanahin'ny mpanao salamo. Ny hoe miandry an' Jehova eto dia hoe miantehitra, manantena, na koa hoe azo adika koa ilay hoe miandry an' Jehova hoe mitorevaka ao amin'Andriamanitra, mitombona, mitoetra tsara, mitoetra ifotony, mitoetra amin'ny fipetrahana ao amin'Andriamanitra. Zany ilay hoe miandry amin'Andriamanitra ka tsy misy ataony tokony, tsy misy antenainy afa-tsy io Andriamanitra io irery. Tatsika eto ary ny toe-panahy izay miandry an' Jehova, fa toe-panahy feno fanetretena, toe-panahy izay manaiky eo anatrehan'Andriamanitra, fa marefo izy ary matanjaka Andriamanitra. Hitantsika eto ny toe-panahy izay miandry an' Jehova, fa toe-panahy feno fankatoavana, toe-panahy feno fanarahana ary vonina hanaraka sy hianatra amin'ny atsipiriany ny lalàn'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra. Zany mitenenan'ny mpanao salamo eto hoe ampahafantaro ny lalànao aho, ampianaro ny sitrakao aho, fa ao amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra, ao amin'ny fanarahana ny sitrapon'Andriamanitra no inona fa misy ny famonjen'Andriamanitra, izay vonina hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra no mahita ny famonjen'Andriamanitra. Ka tsy mampaninona ny mpanao salamo na mbola voianarana azy zany, na mbola hotadiavina azy, fa ny zava-dehibe dia ny fanarahana ny sitrapon'Andriamanitra, ny lalàn'Andriamanitra amin'ny endriny rehetra. Fa zava-dehibe izay hitantsika eto koa, ry havako malala, ny toe-pony na ny toe-panahy izay miandry an' Jehova dia toe-panahy feno fiekekeloka, maneho eo anatrehan'Andriamanitra fa diso izy, maneho eo anatrehan'Andriamanitra fa mpanota izy, maneho eo anatrehan'Andriamanitra fa efa nandika ny sitrapon'Andriamanitra izy. Hoy ny voalaza manao hoe aza ny fahotany fatany rako na ratso nataoko ny tsarovanao. Efa feno eloka teo anatrehan'Andriamanitra izy, ka mitondra izany eo anatrehan'Andriamanitra, izay manafina ny elony tsy ambininy, fa izay miaikeloka eo anatrehan'Andriamanitra kosa dia matoky somarina izy, ka manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Toe-po, toe-panahy, fitondran-tena tokony ho entina eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fitalaona
izay ataontsika amin'Andriamanitra ny fiekeikeliko. Ry havako malala ao amin'ny tompo, mivavaka isika mitalao sy mitady famonjena amin'Andriamanitra, mivavaka isika mitondra ny hetaheta ny fotsika eo anatrehan'Andriamanitra, mivavaka isika mitondra eo anatrehan'Andriamanitra ny olantsika sy ny fahoritsika sy ny aditsika ary izay rehetra fangatahana famonjena amin'Andriamanitra. Andriamanitra mamonjy izy, Andriamanitra mamaly vavaka izy, Andriamanitra miaino atsika izy. Saingy zao misy kosa izay andrasana amintsika eo afiandrasana ny valim-bavaka, eo ampiandrasana an'Andriamanitra hamonjy atsika, eo ampiandrasana an'Andriamanitra hitondra amintsika ny hetaheta ny fotsika, dia ilaina ny fahatokisantsika eo anatrehany, ny fanarahantsika ny lalana, ny fanarahantsika ny sitrapony, ny famakiantsika tsy tapaka ny teniny, fa ao amin'ny tenin'Andriamanitra no misy ny sitrapon'Andriamanitra, ary ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra no ahitantsika sy azahoantsika ny valim-bavaka. Fa tsy izany ihany fa ao amin'izay miaikeloka no hitenenan'Andriamanitra marina, koa antsona isika hiaikeloka eo anatrehan'Andriamanitra, antsona isika hanaiky fadiso, fa ao amin'izay manaiky ny fahadisoana no misy ny famonjena. Tsy hisy famonjena ho an'izay mihevitra ny tena ny fatsy very izy, fa ny very no vonjena. Ry havako malala, toe-panahy lalina taky ny tenin'Andriamanitra amintsika, ny ananantsika fiainam-bavaka sy fifikirana amin'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiandrasana an'Andriamanitra, ary indrindra amin'ny fiandrasana ny fiavian'i Kristy eny amin'ny rahona lanitra, dia antsona isika hiambina mandrakariva amin'ny vavaka sy amin'ny tenin'Andriamanitra, fa izany no mahatsara antsika. Eo n'Andriamanitra ireriany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Tompo, misaotra sy mideranao zahay, ilay Andriamanitra miantsehatra aminay, ilay Andriamanitra tsy mba mpanontolo fo fa mamindra fo isan'andro. Andriamanitra lehibe loatra ianao, ka tsy takatra ny sainay ny fahalehibeazanao, fa ino ray mitondra ny vokatry ny molotray, mitondra ny sentony fonay eto anatrehanao. Tompo, mamindra fo aminay, mamelany elokay, fa entinay eo anatrehanao rehetra izay manana etaeta, ireo izay manana ady sarotra, ireo manana ady ara-pianakaviana, ireo manana ady lova, ireo manana ady any amin'ny tribonaly samihafa, ireo manana ady tany, ireo manana ady amin'ny mpiaramonina aminy, ireo manana ady any amin'ny fiangonana sy ny fiaramonina samihafa misy azy, entinay eo anatrehanao. Tompo, amin'irao fony rehetra avelao eloka, ary sitrano ny ratra rehetra izay mahazo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen.